Record FM manolotra anao izao. Tanànany Aizina, fizarana voalohany. Nosoratany Tojo Raymond Narayan. Arliva, Clara, Christophe Rabearmanana, Olaravaka, Zoma amin'ny Rina ary Lain Rakotoartso no anome aina ny tantara. Nandray feo sy hinana totosa miaro fi. Varina be ianao fa hoano any sakafo. Ka papa tsy mihaino ahy nefa dia zava-marina ny lazaiko. Raha mba fantatrao mantsy ny lazaratsy nyzany tanàna andehananao izany a. Lazao amiko ary le hoe lazaratsy mifamenoanao ahy. Ka malaza ratsy amin'ny resaka ody ratsy sy misavy ny andro papa. Vetivety inge fa hokaroaka ato amin'ilay pazy iray ato amin'ny Facebook ato izay dia ho hita amin'ny papa ao daholo ny témoignage ataondreo olona efa nandalona mipetraka tanireo. Fakim papa ange ty Dia ianao io moa zany dia mino tokoa. Nefa izany izy ao anaty Facebook. Aza seho akory fa tsy ianao an'izay lainga amin'ny foronon'olona ao ahy. Tsy voatery ho diso daholo inge izay ato ry papa Papa tsy mety mihitsy izay lazain'ny olona io no olana amin'ny papa. Ianao koa ane anaka olona nianatra ka tsy tokony iny foana ny zavatra tsy marim-pototra ohatr'izany. Tsy te ady hevitra be aminao ka. Ianao man tsy oleko dohika eo mihitsy. Tsy izay ono reny anaka ny anakanatsy ho any. Fa na ianao koa ne tokony niaraka amiko na dia hoe ahitany tanyrazana fotsiny azy. Ka ho hitako ary nefa dia ataoko inona ny hoe hipetraka any aloha tena miala tsiny na tsy hipetraka any azy tsika mba mila fatarina daholo ny tanyrazany lovan'ny taranaka angeny ihany ho aniza moa zany fa tsy ho anao sy ny zanakao ihany. Ka sika eto tanahy manana tambetsaka sotrano firy nefa dia ny any ambanivohitra tsy fantatrano no mamay anao. Zanako rehefa maty ane papa dia any tsy maintsy ho alevinao tadidinao tsara angamboreny vavan'ny avandreninao reny hoe tsy mahazo miara-milevina amin'reninao tsika. Noho izany rehefa tonga amin'ny fotoana fahatesako dia any ambanivohitra ny tsy maintsy alevina fa tsy ao amin'ilay fasana ny levenandreninao. Avelo azy izany resaka izany ka. Manao amin'ny pasteur? Miarabanao. Salama tsara. Salama tsara pasteur. Fa misy resaka tiako atao aminao izay azafady raha mba mety. Mety manam-potoana irasana amiko ve ianao izao raha tsy mahadiso? Manana ka. Vetivety ary antany zavatra amin'ireo tsy diako ny ireto vetivety dia miresaka tsika mianaka. Tsy maninona fa maka toerana avy hatrany ianao am-piangonana dia ao tsika mianaka no miresaka avy eo. Somary nampiandry anao fa miala tsiny Tsy manenina pasteur. Ie. Ka inona raha hono le resaka tianao atao amiko Pasteur matahotra ary izany ny antony natonako anao izao. Ono anaka. Fa matahotra hono ianao ary matahotra inona? Misy ambanivohitra malaza ratsy amin'ny ody ratsy izay ao alehanay sy papa. Niezaka nandresy lahatra azy foana pasteur ny tsy andehanana ihany fa tsy leko dohika mihitsy izy. Vetivety ange jerenao ange ty ranga amin'ny Facebook ty azafady io izy izao anisan'ny jofafin'olona ny amin'ny faratsian'ny olona ao amin'ilay tanàna. Maninona olona le tanàna araka ny nambarany eto? Mampiasa ody ratsy daholo ony ary mpamosavy daholo. Izay tafiditra hony efa mifofovoly vao tafavoaka velona.
na maty na lasa dala daholy. Papanao nefa tsy ino ny zavatra ohatr'izany. Hitako somary miova mantsy ny fomba fijeriny sy ny finoana izy iny a. Tsy mino ny fisian'Andriamanitra na ny asany maizina izy. Ka izay nge no olako pasteur inona ny ataoko andresena lahatra azy tsy andeha ho any? Dadanao anaka tsy ho resinao lahatra izany a. Fantatro tsara izy. Ny tokony ataonao fotsiny raha tsy maintsy andeha nareo dia tsy manadino ny mivavaka. Ny vavaka no afaka ampandresy anao. Miangavy a pasteur, mba reseo lahatra moa papa e. Matahotra nge aso dia hisy zavatra azo anay ihany raha ikiraka an'izay e. Sarotra ny andresy lahatra andrainao amin'ny zavatra sahala amin'izany anaka. Fa hono raha tsy mahadiso, inona moa ny tena antondianareo any? Hijery ny anatsarana an'izany trano sy fasanana izany hono e. Eny ary hiezaka ny hiresaka amin'ny any anaka. Adidoka amin'ny mahampanompon'Andriamanitra raha teo moa izany. Mba lazao amiko hoe rovina izy no mety eo aminareo. Miarabanao Monsieur Maurice. Salama. Misy vaovao anga sa manosolo ianao e? Misaotra. Mipetrapetra. Misaotra indrindra. Ka inona ho ny vaovao sy ny sisa? Tsy misy fa tonga resaka aminao indray Monsieur Maurice. Tsy mandry ny saiko satria mahatsiaro tompona andraikitra ny amin'izay mety ahazo anao raha tsy miverina mandray an'i Jesosy ianao. Nety amin'ny resaka aminao pasteur. Raha mboly izay resaka izay no resana ho amiko dia tsara angamba ny raha mandeha aloha ianao. Efa lava be ny resaka amin'ny fanaovantsika mahakasika izay ka tsy ho resinao lahatra amin'izay Andriamanitra ho any mihitsy aho. Miala tsiny fa vataniko ohatr'izay ilay resako satria tsy te holakolana aminao aho. Za tsy mino ny fisian'izay Andriamanitra ho izany ary tsy mino ny herin'ny maizina verimberinao lava io aho. Mba mpino anisan'ny nafana fo ihany anefa ianao hatramin'izay. Fa nisy inona tao anelanelan'ny taona lasa samy laza ianao fa tsy misy izao Andriamanitra izao. Nanao fikarohana ary nianatra sy nandalina araka ny efa nilazaiko anao mboenimbony. Averiko foana pasteur fa efa nisokatra amin'ny masoko aho. Fa nadalana saim-bahoaka fotsiny ary fahamitahana ny tondrana io resaka fivavahana io teto Madagasikara fa raha ny marina tsy misy akory izany Andriamanitra inonareo izany. Ankoatr'izay ny olombelona mihitsy mamorona ny Andriamanitra mba hinoany sy topoiny. Nandehanako tany am-piangonana hatramin'izay tsy hoe faresen-dahatra sanatria fa fanarahandian'ireo ray aman-dreniko fotsiny. Izay. Somary mafanafana ny andro fa handeha haka ranom-boankazo aloha zaho sotrotsika. Mastoino. Misaotra amin'ilay ranom-boankazo mangatsiatsika. Dinihanao tsara pasteur. Resaka tamiko mahakasika ny dianareo any ambanivohitra ny zanako Monsieur Maurice. Mahita tao mihitsy ny zanako iny ke. Zany avy morangako hita tantaraina aminao. Matahotra izy satria malaza ratsy ange hono io tanàna ho alehanareo io e. Malaza ratsy hony? Dia malaza ratsy amin'ny ody ratsy. Monsieur Maurice, raisinao vazivazy izany zavatra izany nefa mety hiatra manaina ange e. Tsy mandray an'izany ho vazivazy velively pasteur fa mandray an'izany finonom-poana. Tsy hanome tsiny anareo amin'ny finoanareo zavatra tsy misy fa kosa tezitra aminareo raha izany resaka izany no tohizanareo sy averimberinareo amiko foana. Fa efa renao ve? Na ny vakianao farafaharatsy ny fijoroana vavolombelona nataon'ny olona efa nandalo tany? Tsy mandana anao amin'izay resaka fironona any ahy.
Miala tsiny pastera fa mbola maky andeha io tsy hoe mandroaka sanatria fa mbola misy zavatra kely hovidiako any manana ny diana mianaka eny ary andeha raha maky ianao fa raha Monsieur Maurice raha sanatria misy manjoanareo ka tsy ahitanareo vahaolana dia misokatra ny varavarako hitondra ambavaka anareo. Efa tafiditra daholo netana. Tsy haiko. Andeha aloha mariny kely eo amin'ny malina hoe Jesy andana re efa daholo netana no mantsika netana. Efa reo Ity ary malo io dia mandrosoa fanditsika. Daholo ry mandrosoa dia anditsika fa dia ilozanao mijoro eo fotsiny ray aza sosotra ohatran'io rehefa atsika ny tsy hijanony elany aiza ry ny afantarana an'izay zavatra itranganona tsy ho tafavoaka velona mihitsy tsika enao tio tena ratsy ny lalana ity ry papa mazony Dry ary manina ny najanony papa ny fiara tsy najanoko fa nijanona ho azy ity dia inona ny voa amin'izany tsy haiko retsy za koa tsy mahay an'izay lohany sy vodiny amin'ny fanamboarana ny tiany aza hitako ka fambararatsy sahady izao andramo dia marena ihany aloha ka tena tsy mety ity olozany azo aty androany fa efa fantatra eto sahady ahoana izy ao zao hitanao tsy mety velomizao papa ange miaraka amin'ny mekanisien foana rehefa mitondra fiara nefa manino ny papa ny tsy mitondra ny zareo androany tsy nisy afaka tampoka tamin'ny fotoana farany daholo aniry zalahy engany eo mba tsy ho fambararato izao aiza koa no misy hoe mekanisien firy tsy misy afaka tampoka daholo ny tomobilina mihitsy re misy olana va tsy fambararato zany ka iza malaly mekanisien afaka foana teo alohako izao dia hoe tsy afaka mety hoe zay koa sy ny favelona ka neno efa lazainao fa fambararatsy nino fotsiny ihany ho dia milamina io ifazifasiny papa nefa za efa tena matahotra mafinge angamba dia ho taraika aty akebakeba-tany atytsika papa zao tokony manafatra mekanisien avy hatrany dia manaraka antsika faoriana fotsiny zareo ary matory aloha sa tsy dia atory ianao toromasinina koa ara no azy amin'izay fiara mitongilangilana amin'ny lalan-dratsy sady atory amin'ity andro tsy mbola maizina kory reraka ny ditsinonako fa tsy dia lavitra ihany ke ny lalany misy chocolat tokoa anaty paosiny sakosy eo raha mazoto ianao chocolat ve moa tsy ampazoto aleo mihitsy hohaniny izany mazoto ary fa mbola lavitra ve la toerany tsy efa tsy dia lavitra tsony satria izay tanàna diavintsika manaraka io izy fa papa ve ho tsy mahatsikaritra hoe afafabezany daholo ny fijerin'ny olona tsika ty mety hoe gaga fotsiny zareo amin'ilay endritsika vahiny amina fa tsy tia vahina nge hono ary papa ny olona ty zany ve hoe papa tsy mijery endry zareo mandinika atsika fa tena hitako hoe feno fankahalana atsika izany daholo ny endriny aza mijery azy fotsiny rehefa mety tsy dia fomba tiako angamba le fampijerijery
maizina sahady koa tia ny andro aty mihitsy angamba ny vetivety dia alina ny androko. enao tio imezy foana raha tsy ny alaheloko anao otratra ny loza aty angetro papa tena tsy nakaty mihitsy raha ny tahotra na aleoko nijanona tany an-trano. eny zava-dehibe amiko izay anakaka isorako anao fa itsy aloha itsy miborapoko tany andolo no haitony nameloha tena te ody azo papa ka tsy te hijanona ty tsony inona ihany ary re zao ry jesia ka manam-porofo ny témoignage nataon'ny olona angefa nandalo taty daholo ny zavatra hitako sy tsikaritro makala vahino amponina ty ary izay olona mitady anorim-ponenana ty hony na maty na lasa dala. fitsika ane tsy anorim-ponenana ty papa ranga ohatra fotsiny ry anaka rehefa matahotra ianao dia miteraka tebotebo sy fikorontanatsaina ho anao zany raha tsy saina ny olona ty papa indray ary papa io tsy maintsy nahatsikaritra an'izany fa tsy samy teny amiko fotsiny mino fa tsikaritra tsara mihitsy ny fijery le zanaka vavin'le sefipoko tany teo sy ny reniny hitako ohatrany somary niavina zany aloha ry zareo teo tsy vitan'izay niavina fa tena nanao fijery tezitra sy feno fankahalana mihitsy. inona nefa ny mety antony tokony atezitra azy aminao kefa hoe tsy tia vahino ny olona ty fa papa ve tsy mety mino ary mpamosavy daholo ny olona ty na kely na lehibe ary na lehilahy na vehivavy 750 ny olona ty mpamosavy tsy vanina daholo. enao ire anaka tsy mampime ange zany papa rehefa tsy hijanona ela ty ho atsika dia afirina le hoe tsy hijanona ela azy herinandro fotsiny tsy hijanona ty herinandro zany kosa aloha fa tena mialatsiny ny ary zao raha nytiako dia zao dia nyzao dia motsy tsika tsy vita zany ny zavara tokony atao aty raha motsy sahady matahotra zany fa hoaiza zany zao ny dia tsika zany hoe anatona le manam-pahefananoran'le tranondrazatsikatsika izy mantsy no natorony sefipoko tany ako mifanakaiky le toerana nefa lavitra ny lalana amin'le miodikodina be ny andro ary teva maizina sady fangao ndraiky tsy manam-pahefana manoro antsika ny tranondrazana zany tsy haiko rehefa anytsika nasainy sefipoko tany manatona dia makany aloha zany asy fiaraha-miasandro zareo atyko ka mety tsy azo ifampiresahana ny olona ty dia manam-pahefana ny nasainy nataonytsikako dia tsy haiko aloha anaka fa ona papa dia ao amin'izany trano 7 taona maro tsy nipetrahana zany koa zany zao natory mandritra ny 4 andro manina azy no mitetateta nandeha nakaty tahako izay ihany janona tany an-tanaka tena velana nandeha rehetra taty papa nefa aty minofa feno asamy maizina zany raha tena misy ny asamy maizina aty dia vao mainka izay tokony andrisika anao akaty ara-iady amin'ny papa ka ny olona rehetrarehetra ty any eo ary papa ny ratsy fa tsy olona ray ary zinona izay herintsika hiadivana amin'ny asamy maizina heran'ny tanàna zany ny amin'ny papa zao fasany ilavenana ny mamay fa tsy afaka manamboatra ny zanaina tananga atsika raha zany ny olana saingy le miady-hevitra na manome sosikevitra amin'ny papa moa mandreraka ako enona foana re ty tezitezitra ty tsika io tsy hijanony ela ty ka herinandro ve dia vetivety sady amin'izay aty amin'ny tanàna ny devoly azo irasahan'ny papa eo tsony efa tena leoka hita retsy mipositra manam-pahefana aiza zao no mety ametrahana amin'ny fiarantsika aika natory izy reraka loatra koa ngambako tsy atao imasiny aloha fa tena hafahafa zany daholo mihitsy ny fijerin'ny olona ty
asa mety hoe mahita nay vahiny angamba. Avelako aloha izy ato ireo e. Tonga soa aty aminay io. Ohatra ary ohatrany nisy olona pitsipitsika tamiko an'ito io zay e. Mety manofo koa angamba. Misy raha matoa mitsory mandinika ry ambadiky ny fiary ry. Azafady hoe madama. Ohatray adala kosa angamba io. Ny paoziny ohatrany renireny amova nitika mahakamo. Aleo rangasy ataona atao vatsy. Oay. Flera matoa ty viadaly. Da naravainao mandeha amin'ny famakamo. Taitra ny zorony tao aorianako tao marina. Vetivety mihitsy izy dia tonga tao aoriako. Tonga sory mpiavy mpisango fahafatesano. Mpisango fahafatesana ahoana fa za miteniteny foana. Tsy andany andro amin'ny adala fa mba hitany ranga. Ary tsy tatampoka koa izy teo lasa iza. Tena mahenjana namino raha matotry ny adala iny e. Aleo aloha anatina le manam-pahefana eto e. Matso. Manaja sy miarabanao sefo. Miarabanao? Mazoto orana? Misaotra tompoko. Ny azoko ataonao? Za no Monsieur Maurice sefo. Monina ny Antananarivo fa manana tranon-drazana sy fasan-drazana aty. Dia izay no nanataonako anao. Fa tsy ny sefo-poko tany ve ny tokony ho ataonao amin'izany ramose? Ka efa nanatona sefo-poko tany any dia izy no naneraka anatona anao. Dia mba ianao manoro any misy an'ilay tranon-drazanay. Enjana andray izany a. Sefo-poko tany manome andraikitra amin'ny manam-pahefana. Ka le trano ny sinona manodidina eto amin'ny positra reo eto moa ny andro efa nandroso hariva dia tsy afaka niaraka tamiko izy. Mazava zany e. Finna tsara moa ny atondianao taty Monsieur Maurice. Monsieur Maurice. Ny marina hijery an'izay anatsarana an'ilay tranon-drazana ity zay sady hikarakara ny fasan-drazana sefo a. Fa maninona? Tsy azoko. Fa maninona ahoana sefo? Tsy tokony nakaty nareo Monsieur Maurice a. Tsy mbola renao angany laza ratsy ny toerana aty? Fa laza ratsy ahoana sefo a? Atoloha aloha ny taratasinao e. Reto tompoko. Ianao zany ilay zanaka lahatokandra-fara sy jaune? Eny sefo. Ry zareo no antokantrano nanakina mpandrosa fony zananomboka ny asa teto. Zany ve tompoko? Maty tanora ny ray aman-drenao tamin'izany. Ary heritaona monja taoriana tongavako teto no nahafaty an-dry zareo. Ny fanao herinandro nahafatesany. Tena marin'izay. Fantatrao moa ny antony nahafaty azy? Tsika tsy nampafantarina loatra. Zany mifoka sigara aloha ianao sa? Tsy mifoka ka. Ampirehitra sigara kely aho fa miala tsiny e. Mazaka setroka sigara nefa ianao a? Tsy mana. Tsy hitako na siko mibrikeko. Ay ry mbarovaro kely ry. Vetivety a?
Hiresaka kely aminao Monsieur Maurice esefo ianao ve mino fa misy nody ratsy? fa afako fanontanianao sefo tsy fahazoazy ke fanontaniako anao Monsieur Maurice. Tena marina tsy mino an'izany sefo mety hoe ampiasain'ny olona fotsiny izany satria everiny fa manakasina na miaro azy nefa finonompoana daholo fotsiny ihany izany amiko hoe Monsieur Maurice olo mifandrosoana civilisé ka tsy mino fisian'ny ody. fa nisy nanony tsy finoko zavatra tsy misy akory ve midika an'izany finoezanao izany sefo? Mety hoe mbola tsy hitanao angamba ka tsy nonao. Ahoana zany anazavanao ny antondreny ambala velona sy ny sisa ireny? Tsy manakavalo makasika an'ireny satria tsy mbola nahita ny vatana na nanao fanadihadiana sy fikaroana makasika an'izay. Avelao ihany aloha eo me Monsieur Maurice. Misy zany aty Monsieur Maurice. Ary ho hita amin'ny masonao zany raha monina maritra eto ianao. Mahery ny asa maizina ty ary mifaninana mihitsy ny olona ty hoe iza mahery ody. Hatreto aloha raha ny fahitako azy dia ny vadiko ny mbola mahery ody indrindra ary matahotra azy daholo mipony eto an-tanàna. Nireny be ny tany aloha tany nefa nitana ody mahery ary mifandovandro zareo fotsiny le izy ary le zanako lahy indray no antena eny andovan'izany raha misy ny fahalasanany. Ay ve? Fantatro fa tsy inan'izany ianao ary ianao ve tsy nahatsikaritra hoe tsy misy manam-pahefana miara-miasa amiko ato? Fa aiza tokoa aloha mpiara-miasa aminao hoe lasa nanao mission sy ny sisa saiza? Na matin'ny asa amin'ny maizina na manao abandon de poste. Ny sasa moa nataon'ny zareo sorona ho an'ny masina tompoiny. Ay fa rery sefo e. Hitsikinao fotsiny Everinao fa mitantara valamaty angamba Any ito varavarakely aloha Monsieur Maurice fa azafady mba fa tsy manahy. Farany teo zay nisy namanay telo ny ray maty teto anatin'ny herinandro. Natao sorony zareo tsy ampy herinandro nefa narisany asany dia zareo vonoana ho sorony izay. Isam-bolana misy sorona tao ito tanàna ary izy ireo no natao sorona teto. Ny namako sasany iray mba fetsy dia nitady lalana aingana dia afaka. Ny sisa kosa na lasa-dala na maty. Fa marina daholo fa izany zavatra lazainao izany sefo mivazovazy anga fahitanao Monsieur Maurice. Ny ray aman-dreninao zao dia samy victime zany ody mahery zany ka maty mosavy avokoa. Fantatra hoe maninona mbola velona fa tsy maty torena amakireo na nareo olo-kafa nanorom-pinenana teto? Fihinana ny antony? Nanaiky niaraka tamin'le vadiko aty dia namindrano fo. Araka ny lazaiko teo dia mahery ody indrindra eto ny vadiko. Izy mihitsy no azo lazainao sefim-pitarika amin'ny mpanody rehetra eto. Mba enjana koza ny vadinao zany Efa te hiala mafy eto amin'ity tanàna ity fa tsy afaka. Hatreto aloha mbola matahotra ny amin'ny aiko lalina zany nefa tsy nonao satria tsy niainako nahitako. Malahelo ny ankonako sy ny fianakaviako sy sisa Monsieur Maurice. Lany teto ny heriko sy ny atandrako ary asa nahetiko ny afatesako. Tsy ahita ilay zanako tsy ny amandrakizay. Latsaka mihitsy ny ranomasony. Manambady-manjanaka mipetraka ny Taninarivo efa 10 taona maro nataozako azy ireo no ny asako taty ary tsy tafaverina teo amin'ny zareo tsony nanomboka teo. Mianatany zanako any ary mitovy taona amin'iseny zanako lamatoa. Tadidiko mihitsy mantsy seny ala teto fa mitovy taona tamin'ny zanako. Efa taona 7 amin'izany. Efa taona tokoa no lazaina hoe ny ala teto. Fa za sendra nandalo tamin'ny arabe no niangaviako nitondra ny setany Antananarivo tamin'izany. Zany
nampitondra kaza ny taratasy rehetra momba ny sehatra amin'itony taratasy trano sy taniny sy itony. Ny antony tsy tiako fateto amin'ity tanàna ity se. Ary ny hevitra fa tsy maintsy io fa ny zava-misy aty rehefa ela ny ela ka mba afaka ijerin'ny tanindrazany sese. Izay ny antony nampanarahako ny taratasy rehetra. Lehibe se ity vao manka may ratsy aza ny fiainana ity. Sangisangy fahafatesana aza mieritreritra no tafavoaka velon'lepitsony a. Way, ito raha matoa misaritam-polo be mitondra jiro tsy mety matin'ny rivotra. Menamena be masony dia nitarihany sanatria ohatra indray nitarihan'olona efa maty ela be ireny. Fa izy ianao Zavy aleo anatona akaiky so fantatry ndry ihany. Matahotra fa sa manatona ianao ka matotosa angana sa inona. Ndana ianao mandeha ndana apetrako eny ty jiro ty be okentaiky ndry. Efa natahotra marina. Way, ary io alohan'ny fiara io any ilay raha matoa anatin'ny nofoko teo e. Sangisangy fahafatesana tonga soa e. Izany mihitsy ilay nilasainy tao anatin'ny nofoko. Matahotra fa lasezary papa teo e. Mety eo amin'ny positra ny sandary eo io izy fa hiazakazaka kao aingana. Fa misinina natory tao anaty fiara tena nofo ratsy. Nisy ramatombo nampitahotra tao anatin'ilay nofy. Ramatoa ohatry ny adala izay mipoziny. Ohatry ny adala? Iano fa tsy adala nefa izy. Marina tsy le ramatoa hitako tamin'izaho vao mivoaka ny tomobily iny izany. Niteny zavatra taminao izy? Ie, tena indray ony dia tsy hivoaka velona eto amin'ity tanàna ity. Izay ny lazainy tetaitra tampoka. Andrekaka. Dia hitako ny azona jiro tsy mety matsin-drivotra teo alohan'ny fiara izy sady mifanitika be. Matahotra papa. Efa eto ry papa fa aza matahotra tsony. Fa eo aloha misotro an'ity rano ity. Eo, dia mipetra eto fa zahay resaka misefetsy. Any asa vela eto papa ka. Efa eto daholo atsika rehetra fa aza matahotra. Fetifety azafaty sefa. Mba mahazo manatona ety amiko ve ianao? Ho avy ara. Miainanao Monsieur Maurice? Monao sefo. Zava-misy ve sa no fotsiny ihany le nazo anjanako teo zany? Mety le raha matoa ny veriko fa adala hitako mantsy zany hitanjanako zany ko. Tena zava-misy zany fa tsy haiko Monsieur Maurice.
ary tsy raha matoa adala ny hitanao fa mpamosavy. dia ahoana nefa le hoe nampitahotra azy tao anaty nofo le ramatoa e? Ahoana mahaposibla an'izany? Mahay miseho mivantana ary mahay miseho anatin'ny nofo ny olona mampiasa ny liotiny aty. Nampitahoriny tao anatin'ny nofo ny zanakao ary vao mainka nampitahoriny tamin'ny fisehoana mivantana. Fa tsy hoe 12 alina ve za mpamosavy izany no mivoaka raha tena misy tokoa e? Ny any amin'ny toeran-kafa no tsy haiko fa ny aty vao maizina fotsiny ny andro dia mivoaka izy. Dia ianao tsy matahotra? Efa fiainanay aty le izy ka tsy matahotra intsony ahy. Moa mahery ody raha teo koa ny vadiko. Toy mivakana ravako tony ange misy dikany daoly. Azoko ampanaovina ny tira ity no raha ohatra. Tsika tsy fa oka ihany zao. Dia aiza tokoa moa izany izay mianaka ny an-trano ny oalina e? Afaka mandray seso matsara izay mivady. Eny raha mihitsy efa dia avelao ihany izay mianaka mba ho ato ihany e. Matahotra amin'ny fanafody-bato iangazy zato ianao. Mino fa tsy hanometsiny ahy ianao raha matahotra? Tsy hanometsiny anao ka fa io zanako io misy Maurice tandreny tsara fa matahotra aho vetivety rehefa efa eto zahay ny tovolahy tsy manambady aty mitsiritra zao atsara tarehin'ny zanako zao ary ny tovovavy sasany sy ny vavy antitra kosa dia mialina an'izany. Zany? Ary samy mampiasa fanafody ireo. Ny tovolahy mampiasa ny azy azoana azy ary ny vehivavy mampiasa ny azy aminona azy. Izay mahery amin'ireo maresy. Dia mampatahotra any izany zavatra lazainao izany sy vo e? Zao izy misy Maurice toy ny zanako no nandraisako anao ka hiezaka hiaro sy hanoro ho anareo mianaka. Voalohany aloha adino ihany izay resaka tany sy fasana aty fa ny ainareo mianaka avonjena. Eto ireo taratasy ireo dia antaona andro volana raha miova amin'ny fiainana eto dia ho anao sy ny taranako ihany no loveto. Tsisy afaka ny ampiasa an'ireo raha tsy manana taratasy. Ka ny fikarakarana amin'ny fahasandrasana nisy fo. Fa ianao ve maniry niditra ao ny mbola fikarakarana zany ny teny ianao amiko e? Maninona raha izay avonjy ny ainao aloha atao? Aza manahy ianao fa zany ianao azy fa izay ahafahanareo eto amin'ity tanàna ity aloha. Marina izany sy vo. Ankoatra ny voalazako teo dia mila miala eto nareo raha pitsy vao maraina fa tsy mahazo miandry andro. Mazava aminao zay? Misy fandriana tsy ambadika tsy azonareo antoriana tsara. Raha misy feo sy ny sisa ny velany andro rehefa matory dia aza mihetsika akory na mivoaka. Avelao any izay any. Eny ary. Ny sakafonareo ahoana? Biscuit sy chocolat no azonay mianaka hohaninao anaty fiarosako. Tsaratsara kokoa izay no ny sakafo atolotry ny vadiko e. Tsy afeniko an'izay fa na zavadiny aza tsy matokitoky azy loatra. Tao ary alaitsika sainao any izany sakafo izany e. Ndao tsika telo mianaka miaraka fa atahotra rereto io zanako ioko. Andao ka ny sakafontsika ny alina tsika Jessia. Jessia! Ahoana papa? Fa ariana be ianao. Sava tsara ve aloha ianao io e? Te ody raha zao tsika tsy afaka mody fa raha pitsy vao maraina vao miratra amin'ny masoandro dia miala eto e. Ary andao ka ny sakafontsika ny anaty tomobila aloha ka angena. Tsy voakany papa fa matahotra ka. Nandray resa. Dia aza mivoaka amintsony koa ianao. Hany moa e. Raha pitsy rehefa mazavintsika mihinana an'izany sakafo izany fa tsy mahinana an'izany akory Andao rehefa ataona eto ampovoanina sifony ianao dia tsy matahotra e. Rehefa maro tsika miaraka dia tsy maninona izany. Andao fatatana amin'ny papa. Tsy hoany aho papa. Azafady sifa. Mba azonao andrasana eto ve Jessie fa zaka an'ilay izy any. Dia papa rery ve ny voakany? Mijanony papa fa sakafo izany ange ho ahita foana e. Tsy ho fatany tsy fihinanana iray andro eto akory tsika. Aleo alainy izay fa tsy maninona izany izy. Ndana alaivo izay tokony alainareo any anaty fiara Monsieur Maurice. Papa,
tandrema ho aza manaky fa mitandrina tsara papa. Mbola tavela moa poketranao? Ie. Tonga dia entiko eo koa ary. Aleo tonga dia ity sakosy kely misy biscuit sy ity nentina. Dia ity poketrany Jesy ity koa. Ary aloha idiana sekret tsara reto varavarany tomobily reto. Zay. Ito varavarany ito sisa ny idiana lakile. Tonga soa aty amin'ny tanànany izy no dia efa miomana amin'izay zavatra hitranga. Oay! Nisy mipitsipitsika teo ambontsotsofoka teo. Nefa izy teo. Tsisy olona koa reto akaiky eto. Tsy ay. Ito akaikinao ito. Akaiko koa izy. Potray ianao raha samy fanatrika amiko fa azaka anosa miafinafina any. Kanosa hoe. Oay! Fiza ianao hoe! Fiza! Solitenan'ny mponina mono anareo mianaky. Nga dia efa mampatahotra be izao pozika izao no dia mivaraontsana be ty ianao. Tena tsy tafetsika sady tsy afa mamindra ny tongotro marina. Papa? Jesy, nivoaka tao eny angainao? Ka papa ela be dia niteneniko chef hoe ndao izy irenao. Zay avo afa mamindra ny tongotro. Zay vao afaka maninona? Nitseniko tsara nge nitenen'ny papa e. Ndao tsika androso fa efa reto an-tanankireto ny zavatra nalaina tao amin'ilay tomobily. Monsieur Maurice, ça va ianao? Ça va tsara ka. Dahory nareo mianaka mandroso dia dio mafy avy any anatiny trano e. Raha pitsy maraina tonga eo mba hanao velomanareo. Tsy ho tantaraiko amin'ny Jesy kosa aloha ny zavatra hitako teo sao dia vao mainka hanampy ny tahony. Papa, matahotra ho matory be papa fa tsy marezy amboniny tany. Hoay, izay ilay feo alera matombo seho tamiko tao anaty mofy nge Voaza moa papa fa matahotra. Avelao izy atory faza voaziny e. Fizy anefa ianao e. Inona ny tadiavinao? Nifatindriko retsy a. Finna nefa ny antony e. Izay na ninona nareo. Halanay fotsiny izao. Oay, fa ahoana natafitirana ao ato nefa ny trano rehetra nidinay daholo. Satria mahery ny fanafotiko e. Indrindra izany na maty na lasa dala fa tsisy mivoaka moa reto izany a. Fona tompoko. Tany ianao mandefa matahotra. Izay mihitsy le tadiaviko. Mbola vao manomboka ny lalao. Jereo indri reto namako reto. Jereo. Biby lava be. Yasody andreo. Yasody any. Mikisaka saingana koly biby lava fa ino ny tiananany eo a. Enseu! Manenska! Funa! Io fanenjera biby lava ireo fa makazoro trano amin'izay nareo hitangoronao amin'izay biby lava io e. Manantona.
Manantona. Ndana mandeha amin'ny daholo. Miakatra aty amboniko. Mama! Jessie! Jessie! Aiza daholo ilay izy teo? Le inona anaka? Ary manina aloha ianao mitapify teto anjoro-trano teto e? Fiana tsy natorianao tery am-pandriana? Tafiditra tato an-trano ilay raha matopa misavony seho tamiko tanaty nofy. Nampitahoriny asa do andrahonany fa tsy maintsy hofaty. Tena andefasany bibilava ka miezaka nandositra avy nianjera ny farany. Teny akatra taty ambony daholo ilay bibilava. Dia izay no tadidiko farany. Eo rehefa efa tsy ahita an'izany intsony ianao anaka fa efa handeha angentsika e. Eo mirina fa handeha tsika. Ao. Marary ilay tongotry ny anjera papa. Zany. Sahirana be azo ao mamindra. Efa tantanako moramora ianao. Ao sakambina aingana dia miara-mitsanga antsika. Any isa, roa, telo. Zay. Ary andao tsika mindra moramora. Ary maninona izy ny tsy afa mamindra? Mianjera hono izy e. Ay, aleo za manampiaza vato amin'ny ilany dia ianao veo Monsieur Maurice. Eo, mamindra miadana ianao a? Ay dady efa ty sady. Tadiavin'ny mama nge hono ianao e. Aiza raha tsy dia pesako e. Manampy an'ireto olo reto fa hoditra zareo. Fino ny tadiavan'ireny sy avo marainy ty? Tsy haiko loatra aloha ny amin'izay ka. Ary mba miaraba olona aloha sy e. Oay, azafady. Manahoana daholo nareo? Manahoana ry sy zanako latokana izy io Monsieur Maurice. Tokony anarany. Ay, faly mahafantatra ny sy ary toka e. Faly mahafantatra anareo ihany koa tompoko. Mahazo mody amin'izay sy efa ho avy ahy. Anatitra ny zareo etsy amin'ny fiara etsy fotsiny dia anidy birao. Papa, hadrinao amin'ilay efitrano natoriana ny poketrako. Ao fa iverena amin'ny papa ao izay rehefa avy eo e. Aleo rehefa ho alaiko e. Ndasy moto fa virenanay izany rehefa avy eo ka. Tsy mahazo manampy izany. Vitanay io fandana teneny renise hoe ho avy io ny dada hoe. Dada indray izany tsy mahatoky ahy fa tsy ireo olon'ireo Mampitarina se tsara ary toky a. Tsy reto olona reto mihitsy nanao vandratsy. Tsy ry zareo ahoana moa nanao vandratsy. Fantatry se ny tiako lazaina amin'izany e. Dada tsy mahatoky zanako. Ndany se mody. Aka zavatra ao birao anao dia andeha. Inona ny ilainy se eo akako azy? Za ihany no mahakasika. Zay fa lasa. Tiany zanako tantany Monsieur Maurice anarahako an'iny a. Ikaroka izay azo ampiasaina amin'io dia ao anaty poketra ny zanako ao ny alehan'iny eo. Toky! Fahalalany aveza moa no afahanse misava ny poketran'olo io. Ary alalana avy amin'ny tamin'izako moa no nandefasanao an'ireo olon-dreo nefa izay tafiditra ato tsy mahazo mivoaka velona. Ary izay sy mamako efa niresaka. Inona ny fampiresahanareo? Ny amin'ny tovavy eo ioko tsy maintsy ho anay io dada. Tena miangavy an'sy ary toky a. Tsy ry zareo nanaovana an'izany. Be dia be ny tovavy ka. Io no mety amiko hoe ahita ohatran'io aiza-ntsony fa za raha risy tonga teto.
raha tsy mihetsika dia tovolafa indray no hetsika alohako a. Serdady tsy meamsia fa mandidy asia no mean'iny poketra iny. Meo ah iny raha tsy te hita raramiko se. lasa fandidina nge izany fa tsy fiangaviny, sady raha inona moa no hitako aminao ry dada. Moa matahotra an'izany iny koa fa efa azoko aloha izay tokony nalaina tao anatiny toky averena izay zavatra nalay se tato. Toky alay voany amin'ny mama rehefa aveo rasay ianao miandray le poketranao sisy tsika mianaka dia mandeha. Eny papa, sady za efa te hiala mafy, tsy te hitsanona eto tsony tsy mijanona eto tsony tsika ary tsy andeha an'ity tanàna ty tsony koa fa za manahy ianao soa fa tsy tarytsika tamin'ny fanapahan-kevitra ny raisina. Fatitsika angamba ny raisina ty raha ny andriandry naharitra taty teo. Zafady, Jesy moa ny anaranao teo? Fa ahoana tompoko? Fa misina no misefisefy be no sifo eno tia mipoketranao dia jereo izay zavatra tsy ao. Kangamo misy tadidiko avy ny zavatra tato anatin'ny tato. Nisy sary tao? Sary tapako betsaka no nataoko tato. Dia eo daholo ve? Be dia be angeka tsy haiko na misy tsy ato na ahoana fareo mantsy izao ny sary tapako sasany. Zay vao tena loza ny azo anao. Fa loza ahoana? Sifo tena mampatahotra n'izany zavatra lazainao zany Tsy maintsy efa nakany reny sary tapako reny. Nakany izy? Toky le zanako lahy teo. Fa alaina tao inona ny sariko? Ampiasaina amin'ny ody ratsiny zanako izy, nefa tsy afianiko aminareo mihitsy ny fikasàn-dratsiny. Papa, te ahoan'izany? Matahotra an'izandray papa ahoana zany? milamina aloha anaka, milamina aloha. Dia ahoana tokoa zany sifo ampiasainy amin'ny ody ratsy ahoana ny sarin-janako ampiasainy mba ahazony anao vadiny ny sarinao sy ny fatoram-bolonao sy ny sisa. Papa, karazana ody fity ve zany sifo asa zay ve no azo lazana azy fa ny aty aminay rehefa tsy azony amin'izay ody zay nefa dia asiny amin'ny aretina mbala velona. Papa zanako arefa tsy maintsy izako alaina any aminy zay ary ny fatoram-bolonao daholy. Famatoram-boloko ro ihany ny entiko taty dia tsy ato tokoa indray. Tena lainy koa zany ny famatoram-boloko. Dia nikasiniako koa tato fa tsy ato tsony. Lasa ny antaholo zany reny. dia ahoana ny atao amin'izany sefo miala eto aingana ary tsy tratra riveto sy ny manodidina eto aloha nareo. Zay ny tokony ataonareo ka aleo nareo mandeha ny amin'ny fatoram-bolonao sy ny sisa. Aleo raisiko andraikitra zay azona azy. Miala lavitra aingana ny tanàna nareo. Raha ny eniko mantsy dia tsy manan-kery-tsony ny ody avety rehefa lasa lavitra nareo. Veno ny fiara Monsieur Maurice dia ndana. misora besaka tamin'ny fandraisana sy ny sisa sifo so fa taty moa fa raha tsy zany dia asy nazo anay mianaka. Dia mba jereo kely ny makasika an'izay sary zay sy ny sisa raha sifo tena azafady indrindra Jereko zay fa aza manana velomina nareo mianaka. Veloma tokoa. zay sifo dia matovy izay mety arovana ny anjanako any Mesy aho zavatra olona teo malaky se. ka raha hitena hoe tsy amea dia ahoana ny ataonao? Omeo aho aho zay raha tsy tianyseny hotoferiko amin'ity basy ty meo aho zay. Serdady omeo Fa ino ty ataonao ty rangaty fa maninona ny kendainao ohatr'izao zanako? amonao ony izy
No reto zavatra le tovavy ety reto ve zany ve ary mbay amin'izay aloha ty tanana ray tsy misy ilana azy Selisia inona miangavy anao aza ataony inona ny tovavy iny rehefa tsy voakasika fotsiny ny ainao dia mipetra tsara ary aza miditra amin'ny zavatra tsy tokony hidirana ianao sady raha tia hazanany koa izy dia nanampy any tokony nataony fa tsy za indray ny raha rahona no fahateo tsy tsapany hoe tiako ane iny tovavy manjakely iny tovavy samba voahita very sy tya fa ngah ty amintsika moa misy an'izany fa rehefa hita manja dia atao aloha izay azona azy saingy tsy voatera-piasa ody ratsy ange vo ahazo azy raha tiany sy izy za no ny rery mama sy eny toko tovolahy manana ny atsaratereny sy fa manana ody maherin'ny mama koa zay indrindra ary aza matahotra ianao zanako fa tsy maintsy ampiasain'ny mama sy ny fanahy miara-miasa aminy ny odiny rehetrarehetra azontsika ny tovavy iny azonao zany ampivadinonareo dia atao izay azahoanareo zanaka rehefa azo ny zanaka dia vonoana amin'izay izy atao fakataranaka fotsiny re zay indrindra dia avy eo makivady vaovao indray rehefa azo elana azy na dia tiana azy izy ka raha mbola teo velona ianao raha ngaty dia mipetra tsara fa aza manelingelona ny zavatra taonay mazava ve zay zano ny dada fa dia azo elozana mivandravandra fotsiny mody marenina eo io mipetra aloha ianao toky dia izao reto sary sy fatoram-bolo reto sy ny sisa rehetrareto tsy dia tena ilayntsika raha izao azonao le collier iny ny tena zava-dehibe ka efa nampidirinao tao anatin'le poketra ny soma tsara ve aloha le collier sa tsy efa nampidiriko mihitsy engane fotsiny mba hiravahana iny raha tsy zany tena very momoka nezaka efa nataontsika vo miravaka niny fotsiny izy na iza ny toera misy azy ananantsika fahefana ary ataontsika mipenipenina mitady ianao aza matahotra ianao ho lasa daly iny ataoko miredirediny ianaranao saingy vo mahitanao fotsiny koa teo sitrana avy hatrany eo ny dadany no misafidy na ny zana no adala na ampiarahana ianareo dia raha tia moa isorony le firavaka na koa tsy karitry ny dadany eny aminy le firavaka dia isorony zay ny soroantsika ka mila tonganao any rehefa tonga any koa nge ianao ka miononareo dia afafazo eny amin'ny tavany aloha ty rano zavatra ty fa afafazo ataovy mahita any fa ianao koa tsy ho tanany dadany tsondro zany iny aorinan'izay fa hoentiny ny ody mody aty makaty amintsika ary rehefa tonga ty izy ho ataontsika tsy te hisaraka aminao tsony mbola tsy matoko valera amin'ny mama ve fa dada tokoa ve aloha anaiky ny fahatongavany aty amintsika ary mama tsy anaiky mihitsy izy raha iny fihetsiny iny aloha fa zao tsy maintsy ataontsika amin'ny fanaovana azy ny antsika indray ny namantsika na fahavalontsika na namana io na inona efa niaro azy hatramin'izay zao kosa dia za mihitsy no anapitry ny ainy sika sy mama fa tsy mamarery zany ka tokoa moa tongeto tanatsika tena misaotra an'Andriamanitra sika papa fa tsy maty fo manaina tany zay mihitsy raha mba nihainonao azo tsy nisy andrenitranga reny atono amin'izay zany ny zava-dehibe dia tsy maty fo manaintsika tafaverina eto marin'izay anaka fa moaizamozantsika zao ody avetraniko sa mbola te hiverina any ambanivohitra papa io ka zao ary laha zao zay tiany Jesy fa ovidiny papa daholy papa ndao aloha tsika sy papa mody dia manatraka miresaka an'izany
azo ny papa chéri izay da hoary anoroko efa natsoko dia nasaiko nandro ny sakafontsika. ary le saroka nalain'le tokony tany ambanivohitra iny ve zany ry papa mety tsy maninona tsony marina. Ka ny teny anie sefo hoe rehefa lavitra ny tanàna atsika dia lefi ny herin'ny tokony ny ampiasaina amin'ireny zany hoe tsy misy tokony ahitsika amin'izany tsony. Sura amin'izany ve no efa ela nipetrahana tany le sefoka vatan'izany anaka aza manatso. Wow, ny efitranoko samatra miditra ato. Andray nareo ry nonorsakelyko bonjour daholo aloha ao ataoko bisou tsirairay mihitsy ary ndao daholo toto miaraka amiko eto. Ianao eto dia ianao eto dia ianao koa eto. Vetivety aloha andraso eto aloha zozoko fa hisaritra telefona vetivety izany lobady tanteraka ka ny telefonako ato dia hosaryzena aloha tre ary koa le inona koa ty izany nanatsofoka ny ty tato anaty poketrako. Fa tsara kely aloha le izy manifinify mafatifaty kely. Nitserenareo ange reto nahazo kole tsara kely zoky. Tsy maintsy papa zany nametraka ny tato na ny tany izy mantsy teny an-dalana hoe inona ny zavatra tena tianao dia efa fantany anefa hoe koleny anisan'ny tiako azo hatramin'izay. Efa ela mantsy ny nangataka taminy hoe hividy kole ho aho solon'le veriny. Dia mety natsofony tato anaty poketra zany ty rehefa zaho le variny iny. Mahafinaritra aloha ny papa iny ka ndeha ho andramany zoky aloha ty ry zareo Jessia! Vetivety aloha ry papa be surprise sarotra koa manidry an'ity kolety izany. Fihinana ataonao ao Vetivety zay wow tsara kely amiko le izy. Kay nanina tamiko teo koa ary izany lohako izany. Kay marary izany ela be ianao Jessia. Maninona zao raha voaina vetivety Jessia? Fa maniny ianao tsy mamaly ao anatiny ao. Atray fa manao inonao ary ianao Jessie voay ao afihinana maso anjanako tonga dia vahiko avy hatrany ty varavaran'ity. Jessie papa fa maninona ianao tsy manina ka somary narary kely fotsiny lohako. Fa inona ny ilainy papa? Misy pijana fara koa dia hinana an'izay tsika. Ay ndanary fa ho avy fa tsara le izy ry papa. Le inona ny tsara? Fa savavy aloha ianao io Oui, savazaka ka ohatry ny hafahafa zany no fijeriko anaoko. Sava ho aza ndana fa ho avy Sûr ianao fa tena sava papa tsy matoko mihitsy hoe sava ho aza aza ela ato ary ianao D'accord andamina kely andreo etako reto fotsiny dia ho avy. Ary ndana amin'izay fa manina ary dinidiny amin'ny papa be ohatran'io. Zay zany fa miandry ianao hafahafa be zany fa tsy dia teny amin'ny papa. Fiana ary zany mahazo azany ohatra ny hoe misafiritaka be zany any anaty lohako any. Kay
Fa manino ianao? Hoeto any aminy aho a! Hoeto any aminy! Hoentina any amin'iza nefa ianao a? Eo aloha mipetraka. Mbay e! Mila mahita mitoky azy sao dia izao. Atero any aminy a! Tena efa zao ary le fanahiko teo. Findarenana vandrenanao ry zanako e. Mitsipatsipaka ny tany izy. Jesia, fa maninona ianao e? Tena marina raha tsy lazadala sady tsy tompo amin'ny tena ntsony ty zanako ty re olona. Mila mahita azy aho a! Mila mahita azy! Fa hiazakazaka ho izy ianao e, Jesia! Le ohatrona amin'ny telefônina aloha radamo dia asiana dimy varavarana sao dia iridana ivoaka ny tanana any izy azy iny. Fa loza inona re ty Andriamanitra. Record FM nanolotra anao teo tanànany aizina. Nosoratany Tojo Raymond Narayanina. Arliva Clara Christophe Rabearmanana Oloravaka Zoma amin'ny Irina ary Laina Rakotazo. nanome ay tantara.